Oui, Fingoun n'a pentecôtiste de Koussa Jidenissi, ni conférence nationale, ni Fingoun n'a pentecôtiste en temps, bacha et tout Madagascar, les intentes et en anumka ni voulou, ni voulana, septembre, kacham ni fava ni voulana, septembre, la sateo, ni avakamuni indien, titan, ni titan, na iti, sachez et tout mananachka et tifton de ibeiti, ni flouf maniratan, ni Fingoun n'a pentecôtiste en temps, bacha ni révérend, David Bernard Mvadi, fanadadine. Pino mahery ny roa alina avy amin'ny fiangonana pentekôtista tamin'ny mahery ny valonjato manerana Madagasikara no nandray anjara tamin'ny conférence nationale no tanterahana ny voalohany volana septambra ka hatramin'ny alahady valo septambra lasa teo teny Ambohidratrimo. Niavaka ity andehany ity tamin'ity taona ity noho ny fahatongavan'ny filoha maneran-tany pentekôtista mitambatra ny révérend David Bernard Mvady eto Madagasikara ary manatrika izao conférence izao. Mifanoja amin'ny fanamarina ny fahazatotaona ny fitorianany afatra ny anaran'i Jesosy rahateo moa ity fivahinanana ity. Avatra ny entiny taminay dia ny fotopampianarana, fanamafisana ny fotopampianarana ny fiangonana pentekôtista mitambatra dia ny mahandriamanitra an'i Jesosy ary dia betsaka ihany koa ny fampianarana, fitaizavanahy sy fampaherezana sy azo ny fiangonana tamin'ny alalan'ny tenin'andriamanitra nyeny. Ankoatra ny fanamafisana ny ataon'ireo mpitory sy pastora dia nisan'ny fanosorana pastora misa 1920 avy amin'ny lafy falonosy tamin'ny alalan'ny fanomezana azy ireo ny karatra ordination. Nanatrika ity conférence nationale ity ihany koa ny filoha nasionaly pentekôtista avy ao La Réunion, Maurice, Gabon ary solotena avy any La France. Tafiakatra raiso roanjato moa ireo firenena misy ny pentekôtista mitambatra maneran-tany amin'izao fotoana izao izay ahitana fiangonana miorana maherin'ny efatra alina.